Zay ny mitondrantsika makany amin'ny lafim-baovao manasongadina ny fitaterana nabakabaka mbola ao anatin'ny Annexe B izay mbola tsy afaka misidina ny lanitra Eropa ny fiaramanidina Malagasy nivoaka tokoa mantsy ny lisitra tao anatin'ny fanavaozana izany lisitra izany nivoaka ny vomeran'ny vondrona Eropeanina raha antsika ny tatim-baovao miompana amin'izay Ho an'ny fitaterana nabakabaka Malagasy dia tsy misy antony anovana ny lisitra mikasika ny fandrarana isidina ny lanitry Eropa Ura bangona ni fanapahakevitry ny vomerany vondrona Eropeanina mikasika ny Madagasikara izay nivoaka ny 25 ny volana Jona lasa teo. Voalaza fa nisy hatrany ny fifampiresahana teo amin'ireo tompona andraikitry ny fitaterana anabakabaka eto Madagasikara mba hanaraha-maso ireo ezaka natao ahafahana miantoka fa voaja ireo fepetra sy fenitra takiana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny fahavalo-amin'ny 20 volana aprily dia nivory ny vomera izay notronony AEZA niaraka tamin'ny ACM sy ny solotenany kompanie mpitaterana malagasy. Nandritra izany fivoriana izany dia voatanisa ireo ezaka vita eo amin'ny fampiarana ny drafim-panarenana sy fisorohana no tanterana manoloana ny AIAI izay nambaran'ny iraka nanao tombana tetỳ a Madagasikara ny volana febroary 2020. No marian'ny mpitantan'ny kompanie mpitaterana Air Madagascar fa nisy ny fanavaozana ireo fiaramanidina ampiasaina toy ny fahazahoanany ATR 72600 roa sy ny fahatongavany Boeing 737-700 izay andrasana tsy ho ela. Na dia nankasitraka ireo ezaka sy fanavaozana ireo aza ny vomera dia no antitra anteriny fa zava-dehibe ny fananan'ireo rafitra ireo Ny fahafahana manatanteraka antsakany sy andavany ny tondro na ny prosesus napetraka. Ny sosokevitra narosony vomerany vondrona Eropeanina dia ny itohizan'ny fivoarana tsikelikely izay tsy tokony ampiarina amin'ny ampahany fotsiny ihany toy ny tsikaritra nandritry ny tombana izay notanterahana teto Madagasikara ny volana febroary 2020.